na variole de singe. Ka Yars dia spécialiste am'izay scientifique kokoa zany amin'ny fanazavana zay. Fa ny azoko apita aminareo dia avy aiza izy io. De fisindrany. Dia ahoana ny fisorohana atao. Ary inona ny fepetra ho raisiny tondradraikitra araka tokony izy. Apitao ampianakaviana any ity fampianarana ity. Voalohany, misy tokoa ary efa tonga eto Madagasikara io nendra jako. Ny ala avy tao amin'ny Afrika tao maromaro ny firenena tanio afa tao Comore zay fidra tia Masenga. Efa nitombony isan'ireo olona tratran'ireo nendrareo tao Masenga efa tafiditra 40 izy tamin'ny afaka malo tamray zay. Efa misy ao Antsirabe hono efa misy ao Tananarivo Itsika eto nefany dia efa maro ny botry ny famezivezy avy ao Maitrano Masenga efa ta Masenga Maitrano mitsofoka ato amin'ny portsika ato Morodava. Zany hoe ambavaloza ihany zany tsika zao. Ka noho izany tsara kokoa ny halalana anazy. Io aretina io dia mahazo ny olona rehetra na vavy na lahy na ny olobe na ny tanora na ny zaza indrindra. Ka ny tena lasibatra voalohany amin'io dia ny olona marefo. Ny olona marefo zany ny olona fa nahazo azo tao mangorohoro tongotra olo fahantrantitra. Ny olona be voka. Ny olona maraty azo tazo. Ny zaza. Ireny zany ny olona malaky kapelo. Fa io aretina io dia raha ohatra mipetraka amin'ny olona anankiray tsy tonga dia miseho eo. Fa mety afaka 1 andro ka hatramin'ny 2 andro zay vao mipotry. Raha misy olona zany sanatria avy ny Masenga any ka hivatana ty amintsika tia Morondava dia mety afaka any izy androany apitsy izy miala avy any 2 andro zay 3 andro efatra andro 5 andro izy tonga eto mbola tsy misy izy zay. 10 andro izy tonga eto mipoipoitra. Nefa io olona io mety vatinao, mety amatinao, mety zanakao, miaraka lamba na miaraka safotra, miaraka nena tao izy. Zany hoe misy zany hoe olona salama vatana ity velany fa mitondra otrikaretina amin'ny teny frantsay teny porteur zay. Ka noho izany dia ampahafantarinareo fa ratsy tahaka ny aretina rehetra io nendra io. Ka izao ahoana fomba fifindrany dia mifindra amin'ny alalan'ny fifampikasofana. Le olona avy any zany tsy hainao misy nendra mbola ka izy mitondra mikasika taminy anao dia efa misy. Fampikasohana ara-batana. Fifampikasohana ny akanjo sy ny vatana, lamba sy ny vatana. Raha akanjony avy any no anaovanao dia mety hifindra zay. Dia zay tsy tokony misy fampisolosolo akanjo zany. Fa zay akanjonao. Ary matetika mety amin'ny hôtely anao mety tratran'izany natory ao le olona dia miara-safotra lamba nareo dia tratra ao. Na misy olona tora lamba avy any dia matory aminao ao dia saforinao le lamba dia mety tratra. Manaraka zay dia ao koa ny ivy, ranon'ivy. Mety anao bisou any. Ka mifindra raha iny. Izay bisou sy fifampikasohana zay dia zay no mahatonga antsika hoe sao dia mbola azo atao, mbola tsisy baiko lazy hoe tsy azo atao mifanoroka, tsy azo atao tsy fandray-tanana. Fa fiarovana vatanao dia aza mbola mifanorokoroka alohany. Mazava zay dika zay mazava ho azy zany fa nety matony ambony zany tsy azo atao dia ny ambany koa zany tsy mahazo matao koa. Mazava zay. Mazava be zany. Mehezo avao fa mehezo rehefa misy nendra. Eka. Tsy kolonely ty anakana anao. Hoe aza manao firaisana ranofo. Faharovo ny tenanao ka raha tianao ny tenanao tsy voanaretina atsaharo heky alohany mbola mitratsy ty raha ilomay io. Farame zay. Dika zay nahasinao kapoty zany raha io. Mifampikasika mivantana dia mbo tratra avao anao. Ano tsy haro misy zany kapoty. Ka ny firaisana ranofo ny bisou dia atsahatra. Indrindra koa ny fampikasika raha mikitikitika ny bay. Satria izy io le bay ratsy be. Efa maro ny olona marary vania amintsika ty. Misy baibay ny filahiany, ny taom-pananahy sarab zany. Mitovitovy amin'ireny misy anazy rehefa tena ratsy izy. Fenao aby reto hatrany anaty vava, hatrany amin'ny taom-pananahana, filahiana sy filaviana. Ka ratsy izy zalahy.
Askara mbola tsy nahinona fahafatesana mahakasika an'izay. Na izany na tsara nefany dia asorohona tsara izy io. Asorohona tsara izy io. Ahoana zany ny fisorohana anazy? Dia ajana araka teneniko teo zay fampikasoana azo rehetra tao. Tsy fampikitikidika lamba. Tsy manao firasana rano. Tsy manao biso. Tsy mikitikidika baibain'olona. Zany rehetra zany. Raha rehetra zany dia azo atao. Fa inona kosa ny andraikitra anao olo-pirenena, ny andraikitra anay dia mitovy. Raha misy trangana, aretina, mibotsibotsina, amin'ny vatana, tsy hainao na inona, dia aza manao dokotera tena. Saia manao hazo lava koa. Ato misy olo misy an'izao, ndao ndesy amin'ny dokotera. Ka rehefa mindesy amin'ny dokotera, tsy tantanina ino. Raha zazakely tsy magnahy. Fa raha olo be, ndao hoety maraka amin'ny dokotera. Aza miandry. Aza miandry. Efa grave zay vao anatin'ny tobim-pahasalamana. Fa ahoana ka ny afantaranao an'izany hoe misy nendra tiora ty nefa raha tsy bohitra. Ahoana ny famantarana? Mafapana salamitazo. Rehefa minanavinavy zany anao, misy tarimo amin'ny erikerika, amin'ny ino ty, amin'ny fotope, amin'ny lelany, dia vao maheno zay zanaka anao, marary babaty, marary atoy, marary. Aza lany andro hoe aia, to de dokotera mahay ny aia am'izay. Sa itsika nianaky. Tsy hay raha ty io tsy hay. Mety ariny tsy bony ariny raha misy. Mamangy mampitombo koa. Ka izay tsy azo ataony manao dokotera tena. Manatona vao misy trangadravana dia manatona dokotera. Ho an'ny président Fokontany teneny zao. Ho an'ny président Fokontany zay tonga eto dia mba entanina ny olona. Fanentanina anao zao atao satria mbola tsisy noty boka hoe tsy azo ataony manao noty. Là, mba miolana kely koa nivetivety ka raha misy tranga hita ny fiarahamoniny satria mety misy amelala kely nivenivety tena manavaka azy. Mety misy olona ato faratka zafady ataonao hoe kaitsinendra. Zafady fa ino mety retim-poditra. Dika zay ianao tsy mahalala dia aiza mahalala anazy any amin'ny dokotera. Zafady Ny fahadiovana rahalahy, ny fahadiovana. Diova mahatiditra anao, ny raha miandro koa, ny loto rehetra, ireny dia mety mahatonga zavatra. Fa ny fisorohanao faratsara indrindra, dia maninona? Manasa tanana amin'ny savony. Manao ino ny fisorohana tsara indrindra? Manao ino tsara? Manasa tanana amin'ny savony. Ka dika zay, laha tokana ny ana zalahy, ka dia miankina aminareo, anjaratsika ny vampiaro. Fa ny orana dia zao, raha misy ray aminareo ao, tratra. Kanefa ianao tsy masaky mijoro hoe io tratra, dia ho tratra abitsika biaby. Ka mba herovantsika ny vahoaka rehetrarehetra, arovonao ny tenanao. Rehefa arovanao ny tenanao, dia tsy hifindra amin'ny hafa izany. Fa rehefa samy tsisy vakoloha, dia miara-maty eto abitsika biaby. Ka dia atsipy ny tady, ampony mahalala, ambava homa. Ambava homa? Ampony eritseritsy. Eritsereto ao. Manao bizoko la vao mahay. Tsy raha hanaga anareo. Mankasitraka tsoko. Mankasitraka.